Za hagnano petite live fôtony problemantsika Madagasikara, antsika koa fa tsy mitovy opinion zegny, antsika raciste, antsika haine contre le Merina, antsika tous les mots, fôtony reo fa tsisy argument andeha hicontrena alefandreo zegny. Mais za fa mivolagna aminareo, anareo tsy possible hagnafody vavako. Tsy Ravalomanana tsy tiako, za tsisy haine contre Ravalomanana, za exemple miaraka amy son fils, zanakanazy Tojo Ravalomanana, za miady koragna aminazy fôtony izy mivolagna tsy maintsy olo baka Antananarivo mitondra olo baka Antananarivo, mitondra olo Antananarivo, azonareo zegny? Anareo tia Ravalomanana igny, dikan'zegny anareo nahazo tombotsoa tamin'ny Marc Ravalomanana. Izy koa antegna fa mivolagna Antananarivo fa merina agnatin'ny lohanareo, fôtony tsy hainareo, tsy haiko, za tsy nandeha lekôly fa nareo plus tsy nandeha lekôly koa. Haiko ny Antananarivo ao, ao misy Merina, ao misy olo côtier, ao misy Betsileo, ao misy peu importe olo jiaby ao, karaha Madagasikara zegny. Za tsy d'accord amy Ravalomanana fôtony Ravalomanana tsy mila décentralisation ary tsy mila état fédéral. Ravalomanana mare mivolagna aminaka, za mila décentralisation effectif, za mila état fédéral, za miaraka amy Ravalomanana. Azonareo zegny? Anareo mivolagna za raciste, anareo raciste fôtony argument nareo fa karaha zegny bôka. Argument nareo fa karaha zegny bôka. Donc zay boka Tadiego andeha raviraveny Ravalomanana terrain tagny Talazare tagny un peu partout, zay mila izy mipody eo, zay hiaraka aminazy. Je suis désolé, non, volagninareo za raciste, za tsy mijery, volaniko a ataonareo za légionnaire, za miaraka amy la France, za miaraka tsy hainareo la vinaka, volaniko tsy hainareo la vinaka. C'est pas parce que za tsy mitovy opinion aminareo za traitenareo raciste. Anareo agnisan'ny raciste, volaniko tianareo zegny zay boka Diego mandeha mangala billet d'avion, mangala amy lalabe andeha nefa passeport ny hagny. Tamy 1991 za nangala passeport naka ta Diego Suarez, za tsy niala Taninarivo a navy Ravalomanana raha jiaby ny focaliseny tagny Tantananarivo. Donc za tsy mety mivolagna amizay. Vous êtes des malades quoi, nareo tsy mahavita magnafody vavanaka, jamais de la vie. Les frères et sœurs, ankamaroany namako olo baka Antananarivo, anareo koa nagnisan'ny victime e, anareo ny agnisan'ny victime ao. Exode rural azovy a, embouteillage azovy, pollution azovy, anareo fo ny miady zegny a. Izy ka olo mivola en plus, anareo izy koa fa mikoragna feno délestage eto Antananarivo mila, mais zay amy faritra karakory basy za va université nay Diego Suarez ino raha namaizinareo zay, ino raha namaizinareo zay? Donc zay angigny fo zay agneky raha ataonareo jiaby. Je suis désolé, vous êtes tombé sur le pas une bonne personne alors. Za tsy agneky zay, za fa mivolagna aminareo, za tsy agneky zegny. Oui, nina za fa mivolagna aminareo, za olo décentralisation, samby olo managna, on donne la chance à tout le monde, amiagna la chance olo jiaby. Atsika typy samby malagasy, ndre musulman anao, ndre chrétien anao, ndre agnarananao azova anao koa fa mivolagna anao malagasy, anao gasy. Azovy le raciste, azovy le raciste fôtony anareo volagna Chatelard io comorien io, tsy haiko azovy agnarana vazaha io mamitika nanderaka niaraka niady tam France. J'en ai rien à foutre de vous, za fa mivolagna aminareo zegny. Vous avez pas eu la chance que j'ai, vous avez pas eu la chance que j'ai. Je suis fier d'avoir la nationalité française, d'avoir défendu la France et d'avoir la nationalité malagasy, de payer mes impôts, d'investir à Madagascar. Anareo, problème nareo, anareo tsisy argument, zéro argument. Le seul argument que vous avez: Joachim Chatelard, il est raciste contre les Merina. Mes oncles, ma famille habite à Tananarivo. Azonareo zegny a. Je suis contre le système central, héritage de la colonisation. Azonareo zegny, je suis contre. Ke mivolagna za racisme, aboa argument tsara. Ah, za nampiatra ta Diego Suarez, même anao nampiatra ta Diego Suarez. Ah, je m'en fous moi, ça c'est ton problème. Za na dranonaka tao da Diego Suarez, za niala tao 1991. Tsy anareo nampianatra za miteny malagasy, ary za tsy hagnano teninareo. Ino teny officiel tadiavinareo? Teny officiel ino? Boka a Tuliara, boka Diego, boka Tananarivo, boka Samba, boka on a tous nos dialectes. Donc soit amboarinareo l'école, ampianarinareo olo jiaby ty tenitsika. Za koa tia teny français, si j'ai envie de parler en français, je parle en français. Za koa tia teny malagasy, za teny malagasy. C'est pas pour ça que za traître volagninareo zegny, c'est vous les traîtres. Anareo tsisy la chance, tout simplement, le privilège que j'ai eu. Za koa ta Madagasikara, possible za fa naty a. Donc azafady aminareo, za tsy mainty anareo volagna Ravalomana, za mivolagna Ravalomana fôty Ravalomana andeha aminay a Diego a, ex président. Donc je vais à Diego magnasary vola FFKM, on s'en fout ça. Anao koa fa teo e, anao nefa teo e, ako anao nagnano 7 % de PIB, c'est bien, de croissance, merci aminao. Mais nindrovy zegny ny Taninarivo fa tsy ny faritra, ny Taninarivo fa tsy ny faritra anareo Taninarivo. Mais au lieu que anareo mitraité za raciste, vous avez eu cet avantage, gardez tanànareo, avantage nareo, fa ambilanareo le vahoaka boka amy faritra mivolagna raha marara amy fondreo amarera. Valimanina volagna aminaka, apetrako décentralisation, apetrako état fédéral, za voalohany miaraka amy Ravalimana. Donc io tsisy haine raciale zegny, io tsisy haine raciale, c'est vous qui a la haine raciale. Tianareo anareo agny mandroso fo aminay faritra amizay tsisy raha. Ravalimana ino raha nataony? Usine jiaby doko amy faritra ny potipoteny, monopoliseny zay, d'accord amizegny. Misy tanàna tiaky raviraveny, za d'accord amizay. Non, je suis désolé, tanareo, anareo tsy valivaleko ndre, za tsy mamala anareo. Des fois olo partisan nakafo mandeha mamala anareo. Za tsisy parti politique, volaniko aminareo zegny, za tsisy parti politique. Ah oui, za tsisy parti politique, mais volezanareo à chaque fois izy koa fa olo mivolagna décentralisation, état fédéral, agnatin'ny lohanareo la guerre tribale, haine raciale. Voleza mivolagna zegny, c'est pas comme ça, tsy karaha zegny. Anareo koa tia hagnano débat, alevanareo ka ianareo, atsika magnano débat io, tsisy problème ne io ne, tsisy problème magnano débat io, fa kaza mamoroporogno anareo. Ah, za miaraka amin'ny DGSE, za agent filtré de la France. Za koa agent filtré de la France, za mandeha mikapokapoky eto amy Facebook eto za. Franchement, za koa, non mais franchement, vous êtes, za tsy volagna anareo bête, parce que peut-être anareo, volaniko zay, tsy anareo karaha Kemiseba boka, nareo karaha Kemiseba oa zay mila panafricanisme. Ha, nisy coup d'état ta Bénin, or que il a vendu la peau de l'ours avant d'avoir tué. Za mahay Kemiseba rango ta Strasbourg, c'est ça panafricanisme. Ah, anareo raviravy, c'est normal, vous avez l'avantage avec Ravalman, vous avez l'avantage, c'est normal anareo mitondra izy, mais n'empêche pas olo na ny poteny Ravalmanina koa ivolagna ha zay na raha tamy Ravalmanina. Il faut pas les empêcher de dire ça, fa kaza traitena raciste olo, haine raciale, parce que argument nareo fa zegny fo. Ah anao baka nagnano tenue français, za nagnano tenue français parce que tenue maramila lafo. 15 millions miditra agnatin'ny maramila. Anao koa tsy manana namagna olainao agnatin'ny maramila io, anao fa tsy tafiditra ao, anao fa tsy tafiditra ao. Donc azafady aminareo, je reste sur ma position. Aza tsary ny vadivadiky misy sasany vola anao boka mivadivadiky. Za tsy mivadivadiky, j'étais toujours là, za toujours avec le colonel Michael. Za tsy d'accord amy raha nataon'ny colonel Michael ao, mais je le suis toujours. Misy raha tsy maha d'accord amina za aminazy, tu vois, amin'ny les génération Z ty. Za tsy nahita place ny génération Z tato, or que agnisan'olo nihetsiky, c'est l'avenir de demain. Za tsy nahita place-ndreo. A après amizay za fa mivolagna aminareo, tsy ao pression avoa izao. Za tsy mahay raha mandalo ao azonareo. Za tsisy raha haiko ao raha mandalo ao, fa za par rapport amy gouvernement, za tegna karaha olo gasy jiaby, karaha mbola 80 % karaha mbola ndofo a nianja maregny. A Andry Rajoelina avy invité amy concertation, j'espère qu'il va payer le visa. Alors j'espère que c'est en conférence. Alors fotony izy fa very nationalité français ke va gasy ke a izy fa very nationalité gasy. Donc non, donc aminareo, non, je suis pas raciste. Za fa mivolagna aminareo zay, anareo raciste aminaka, za tsy raciste aminareo. C'est pas parce que atsika tsy mitovy opinion, volaniko aminareo zegny, ke atsika tsy fankatia, juste atsika tsy mitovy opinion. Non, anareo isaka anareo mivolagna zay manginy fo. Ah, misy délestage eto Antananarivo, eto a Madagasikara, volagna mora ny volagna zegny. Eto a Madagasikara feno délestage, eto a Madagasikara misy problème, marary ny Taninarivo, marary ny province jiaby. A misy problème université ny Taninarivo, anareo jiaby milome, anareo mivola eko ny agnatin'ny université Taninarivo ao. Misy Betsileo, misy Tuleara, misy olo baka Diego, misy olo jiaby ne eko ne zegny. Karaha zegny koa a Diego Suarez, agnatin'ny université Diego Suarez misy olo baka Taninarivo, misy nagnino tsy atao mitovy izy? Azovy mampiady anareo ne, mampiady anareo, mampiady fa tsy zay. Ah, délestage eto Antananarivo, milazagna solution ke délestage aminay a Diego agny tsy zagna solution. Donc za possible za tsy zay volagno gasinaka peut-être tsy mitovy, tu vois, fitenenanareo boaka Antananarivo agny, fa ninaka ataoko Diego fo volaniko, ninaka ataoko boaka Diego io mahazatra za, volaniko io mahazatra za. Fa mivolagna za racisme, c'est y a pas d'argument ça. Tsy miady débat tsika, tsy miady débat tsika. Nareo possible plus race et la plupart du temps za mizaha agnarana anareo micontre za, tsy maro edy izy e, za tsy mivonona maro, mais désigneko fo ndraiky. Normalement atsika liberté d'expression, la liberté raha jiaby, atsika manana raha zegny. Donc c'est pour ça que atsika mivolagna raha mandalo ao atsika Madagasikara. Ah, fa mivolagna fa zaho raciste contre, non, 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 ça c'est faux, ça c'est faux, ça, ah oui, ça c'est faux, tu vois. Après le problème tsika, volaniko aminareo, zava izy io de volaniko izy hiaraka amin'ny Américain, c'est bien, volaniko il faut ouvrir, il faut azimuter partout. Mizahava amizay, volaniko azovy ny tsara. Za zay mivolagna ha anao hiaraka amy la Russie, agnatin'ny lohan'olo sasany ha anao boka mila izy miaraka amy la France. Za tsy raha mivolagna zay, volaniko za koa tsy mivolagna zegny. Zahava Chine, la Russie, la France, l'Amérique, tout ça, zavanao azovy le meilleur. Il faut que ce soit du gagnant gagnant, volaniko aminareo zegny. Izy koa tsy gagnant gagnant, non, laisse, laisse. Ah, tsika mila magnano karaha Burkina Faso, mila capitaine Traoré. Mo zavanareo edy Journal Afrique, volaniko aminareo, zavanareo ely Journal Afrique anareo izy io volagna fa ao a Burkina Faso ao tsara raha jiaby, raha jiaby mandeha tsara, tsisy raha de non, non, diso anareo, désinformation mandeha, tegna désinformation. Anareo magneky fo, anareo magneky fo, mangigny fo, tu vois. Raha jiaby zio produit par l'internet, raha jiaby désinformation. Ah. Ah, coup d'état Bénin, oh, tsisy coup d'état, oh, tsisy coup d'état. Ah, donc anareo mivolagna za raciste, azafady aminareo e, azafady aminareo. Za miady tombotsoanay zay boaka avaratra, zay boaka Triangle du Nord. Za tsy maintsy miady io fo. A anareo mivolagna za tsy tia Ravalomanana, c'est votre problème, c'est votre problème. Ravalomanana koa mivolagna aminaka apetrako décentralisation, apetrako état fédéral, za miaraka amy Ravalomanana. Ino ma diso zegny? Anareo nahazo tombotsoa ama Ravalomanana, mankatia Ravalomanana, olo nidivany Ravalomanana nanga andeha monopoliser ny terrain, nafodifody usine jiaby, nafakasa olo jiaby, olo jiaby nalefa ny Tantananarivo, exode rural. Anareo Antananarivo ne fautif koa amizegny, anareo koa netofy Antananarivo ao. Azovy misy pollution anareo, azovy misy embouteillage anareo, azovy tragno lafo anareo, a exode rural anareo. A anareo volana Ravalomanana tsara izy koa tsara, nagnino tsy niadivan'ny vahoaka izy, napetraka ny vahoaka izy koa izy tsara baka izy koa izy nagnano plus que Andry Rajoely, tsy fa marako zegny, mais misy raha tsy nanjary nataony zegny, vahoaka tsy misafidy izy tout simplement. A anao tena za exemple zao, colonel Michael magnano raha pendant le 2 ans, hitany vahoaka izy, vahoaka mihitsy mivolagna zay mila colonel Michael io, tsisy misafidy zegny tout de suite olo jiaby fa natoa Ravalomanana narongany vahoaka, vahoaka tsy nitsangana na nagnampody izy, misy antony, nisy narary koa le vahoaka, donc le marariny vahoaka sasany kazadignanareo zegny ny toetsaignintsika zio par rapport amin'ny état central io. Zay eto Antananarivo nahazo tombotsoa zay ma passeportnay eto, zay tsy mila mangala avion, zay tsy mila mangala, donc raha jiaby eto aminay, zay micontrôle raha jiaby manjary ninay. Za tsy mivolagna merina, za tsy mivolagna merina anareo zay boka problème nareo ato fotony agnatin'ny Taninarivo ao misy Betsileo volaniko, misy olo boka Diego, misy olo les élites, raha jiaby ao reo jiaby zegny ro micommande ao. Sasany volana ha ministre teo boka olo baka côtier, za fa mivolagna aminareo zegny ao, tsisy dikany ministre fidinareo napetraka anareo côtier, député napetraka anareo avoavidy vola reo jiaby, avoavidy vola reo jiaby zegny, olo jiaby manginy magneky raha mandalo. Hitako plan nataony premier ministre zay ny volaniko, za miambigny fantreny izy mivolagna décentralisation effectif, page 14 zay, za koa tsy diso, za miambigny izy koa apetraka andreo marigny décentralisation effectif ty. Ah, haiko tsy possible azy io atsika hagnano état fédéral tout de suite, tsy possible fotony agnatin'ny tetezamita io normalement tsy possible anao michange constitution. Ah, za zany ha colonel ha magnano ha fivavahana, je m'en fous, za fa mivolagna aminareo, za tsy mijery de ino fivavahana nataony, de musulman, de bouddha, de ino de ino, za tsy mijery. Raha tadiaviko Madagasikara mandroso, raha tadiaviko Madagasikara mandroso. Anareo boka problème nareo, ha izy miteny français, izy teny malagasy, o ravoravo, je m'en fous, za tsy mijery. Raha tadiaviko volaniko zay Madagasikara mandroso. Ndray izy mivolagna martien mbola tsy jireko fo, raha tadiaviko Madagasikara mandroso erany Madagasikara fa tsy Antananarivo za raiky. Ary za mivolagna Antananarivo zegny, za tsy mivolagna merina volaniko fôtony zay fo problème nareo ao baka de ankofa mivolagna Antananarivo, ah merina, anti merina ao fa mi hainay anti merina, za traité ndreo anao faux malgache, anao boaka Comore, je m'en fous. Tavoninaka ao milevina Diego Suarez ao tsao tsy hainareo. A ary za magnefa impôt a Diego Suarez ao. A za tsy nangalatra Madagasikara nandeha a Dubai, nandeha en France, azonareo zegny, za tsy nangalatra, raha nataoko jiaby raha mazava fo. Ary za koa tsy mila Ravalomanana, za tsy mila Ravalomanana marigny. Za boka tsy hagnano hypocrite, volaniko aminareo zegny, fôtony naranina zay tamy faritra. Ah, Ravalomanana mpanonga 2000 euros kilon'ny lavany, vandy anareo fa mavandy edy. Ah, ny monopoliser ny raha jiaby. Ke zegny ke za mbola hidika amy Ravalomanana, je suis désolé. Ah, volagninareo za raciste, fa za tsy mijery. Je vous jure, za tsy mijery. Tu vois, izy koa mbola zay fo argument nareo, za tsy jereko feky. Raha tadiaviko, atsika Malagasy, atsika ty samy Malagasy, quel que soit notre religion, quel que soit notre nom tsika. Izy koa tsika fa teraka atao, atsika fa mivolagna fa atsika gasy, volaiza atsika magnano racisme. Anareo voalohany racisme eny. Anareo koa volagna za racisme, anareo voalohany racisme. Firy fa anareo volagna aminaka, anao traître, anao nandeha nagnano maramila français. Ohatrino karaman'ny maramila gasy? Hein? Dika zegny olo jiaby nandeha en France, miasa en France, soit Mayotte, soit La Réunion, tsy tia tanindrazana zegny. Tsy tia tanindrazana. Ampanongebaka karaman'ny gasy. Ampanongebaka, ampandrosoboka Madagasikara. Ka zangalarinareo boka raha jiaby a Madagasikara ao. Zavanareo gasy jiaby mipetraka ao. Mba nareo amy fone mba zay niala Madagasikara. Amy fone zegny. Juste anareo tsy choix. Zegny amizay nareo magnano jalousie. Tsy choix nareo. Anao zao mivolagna anao karama 1400 euros va 50 euros. Ino raha tadiavinao? Magnano hypocrite amizay anareo. Za tsy hypocrite aminareo, volaniko zegny. Za tsy hypocrite aminareo. Ary za volaniko, za tsy la haine contre Ravalomanana. Za tsy tia Ravalomanana parce que Ravalomanana anti décentralisation, anti état fédéral. Fôtony intérêt personnel nareo boaka Antananarivo jiaby ao fo matoa nareo itiavanareo Ravalomanana io. Ha, nahazo tombotsoa anareo. Zay boka varitra zay tsisy, zay boka amy faritra jiaby zay tsy nahazo boka. Izy nagnamboatra lalagna, lalagna ino namboarin-dRavalomanana e, azafady aminareo? Lalagna ino? Ha? Tsisy kolikoly tamy Ravalomanana teo. Normal. Tsy nomboany olo nagnano kolikoly fa izy nagnano kolikoly. Ohatrino impôt ny paye-ny Ravalomanana? Ataovanareo enquête boka, ataovanareo audit olo jiaby nitondra teo boka zalahy. Ataovanareo audit, ataovanareo enquête olo jiaby Hery, i Ravalomanana, i RMC Christian, général Abon, ataovanareo audit reo jiaby. Hein? Ataovanareo audit. Io tsy sakinareo. Io tsy sakinareo. Zegny c'est pour ça ro ampodinareo eo fo. Izay ny volaniko, atsika côtier atsika verijery. Pourquoi atsika verijery, volaniko aminareo? Hitanareo reo koa androngona olo. Ireo boaka hagny, les élites, reo mitambatra, magnano cotisation aby reo. Ty vola arongona atsika araiky ty. Magnasarotsy fankatia reo. Magnasarotsy fankatia, zavanareo hiery teo nahita Ravalomanana tsy nisereny feky la main, hitanareo tsy nagnano mbola tsara izy feky nandeha direct. Tu vois, magnasary miady ny an'ity ro roe karaha ty. Fa atsika côtier ndraiky, ha, atsika zay mila miady, miady atsika. Voilà, c'est ça notre problème. Ha, c'est ça notre problème. Continuons. MBS dans 2 ans io tsika mizaha. Ireo nefa mi-commence. Ino diana Diego any? Ino dia Diego any? Ha? Le 14 ino andehanany any? Hiery fa mihetsika ato. Ireo sasany fa mihetsika ato. Atsika azovy mireprésente tsika resaka état fédéral. Azovy tsisy araiky mireprésente atsika. Tsisy araiky regny. Resaka décentralisation tsy maro. Tsisy araiky regny. Donc mety volagninareo za raciste, c'est pas grave. C'est pas un problème, ça va pas me faire, hein? Ça me fera rien du tout. Donc nareo mivolagna za raciste, je suis là. Atanareo nareo tsy bloqué ko. Za mazaka démocratie, volaniko. Vos insultes là, ha, nareo fa tsy crédible aminakahy de izy koa fa magnasa. Eko anareo tsy maro, mais je vous donne la parole. Parce que anareo tamin'Andry Rajoelina anareo tsy nahazo parole. Nareo direct afody vavanareo. Aminakahy nareo na mavita mizaha, tu vois, mavita mivolagna, tu vois. Mavita mivolagna. Zay le volaniko, za fa tsy mila ro matoela aby io, volaniko aminareo ro fa teo. Ny nagnino rô tsy navita ke niany ty izy magnasary magnamia conseil FFKM tiako ino? On s'en fout de toi, sérieusement. Anao koa nofa teo e, nagnino tsy vitanao nagnano raha zegny teo? Nagnino anao vitandreo nandrongona anao? Za, je veux du sang neuf, ameza place les jeunes. Zegny atiavako colonel Michael volaniko, fôtony izy mbola tsy teo, mbola maramila izy igny, hafa igny. Je veux du sang neuf, je veux pas les dinosaures de la politique. Anareo koa nofa teo e, ny robatinareo, c'est tout ça raha nataonareo izy nampa Madagasikara karaha zio. Raha nataonareo raha mifaela ireo fa tsy miady zegny dona e, reo fa tsy miady zegny, sérieusement. Za koa ny tegna io volaniko, atsika zio mila micompte amy génération Z fô e. Franchement, ireo mpanao politique aby ireo fa tsy mijery feky, tsy hitanao, tsisy convaincant volaniko aminareo zegny, tsisy convaincant, tsisy mifrappe fort sur la table, tsisy olo hitanao fa vognony marigny hiady. Justement boka FFKM pratique taloha mbola mipody eo zegny volaniko, plus de 60% mbola ireo fo. Za tsy d'accord amizay volaniko, za pour colonel Michael volaniko, haiko raha mandalo ao, haiko pression avoa izy, haiko pression avoa izy, fa haiko izy, il n'est pas, tu vois, à l'abri de tout possible. Mare izy arongonandro agny ireo tsy mijery, tu vois ce que veut dire, ireo tsy mijery. Oh, misy sasany tsy nahazo place, mankaratsy izy, ah, nahazo vola milliard colonel Michael. Ah, même za ty zegny ny fainy colonel Michael, za zegny ny fainy colonel Michael, za tsy mijery zegny. Za tsisy mila olo extérieur zay feky. Za fa mivolagna aminareo, que ce soit la France, que ce soit, za mila Madagasikara mandroso tout simplement. Za mila jeune, olo niady taloha, atsika manam-pahaizana, surtout atsika boaka Diego, manana firy olo etsika ao Diego mitsangana. Ny any ty za tsy mahita olo mitsangana avinao. I Ravalimana fa nitsangana andeha Diego. Za mivolagna aminareo, anareo boaka Diego, amboanareo banderole tsika fa namboariny izao état fédéral, zay tsy mila. Zava université tsika, sérieusement, mais punaise, zava université tsika a Diego ao, atsika voatanty karaha on est dans des camps de réfugiés volaniko aminareo zegny. Azo mitsangana io, misy député nitsangana, misy ministre nitsangana, fa firy mois atsika zio io fa nahazo azovy navitantsika atao? Mizaha hely raha mandalo, délestage, on s'en fout ny olo, ah, boaka Antananarivo, boaka Tanamia, je m'en fous moi. Moi, je me bats pour les triangles du nord o, zay boaka hagny. Ha, non, mon frère Rado, haiko tsisy fa voa pression, fa tegna voa pression izy. Za mivolagna aminao zay, tegna voa pression izy, tegna voa pression. Tsy zegny programme normalement, tsy zegny programme, fa za fo miamby apetsaka ny tsara décentralisation ty, fa tsy apetsaka ny tsara izy koa, tsy apetsaka ny tsara décentralisation. Za mivolagna aminareo zegny, izy koa génération ty ihetsiky marigny, za agnisan'ny voalohany mivolagna amitsika Diego triangle du nord, izy koa tsika fa tsy tiandreo zalahy, afoditsika frontière e. Franchement, atsika koa tsy besoin reo e, ino raha tsisy amitsika ao? Atsika misy volamena, atsika misy lavany boka ia, cacao hein, atsika misy port, a tourisme, atsika tsisy, atsika ny tsy tokony mijaly, atsika ndraiky ampijaliagna. Donc zay angigny, non, je suis désolé, za tsy mbola tsy mila anao, za Ravalimana, azafady aminao, azafady. Même zanakanao nivolagna olo mitondra Antananarivo, olo boaka Antananarivo, ke nagnino zay koa mivolagna olo mitondra zay faritsy Diana Sava, olo boaka Diana Sava? Nagnino tsy mety aminareo zegny? Nagnino zay zio mitaky état fédéral soit décentralisation, anareo mivolagna fa tribalisme, haine raciale? Ke anareo magnano centralisation du pouvoir, zay mila milomay aminareo agny magnano passeport zegny, tsy racial zegny? Ke nareo fo mila mihina, zay tsy mihina, zay zegny mamboly vokatra koa fa pare, anareo avy mangala, l'esclavage moderne zegny, esclavage moderne. Donc je suis désolé, mais volagninareo za raciste, tsy mijery ataovanareo za comorien, ataovanareo za arabo, ataovanareo za russe. Za tsy mijery africain, za tsy mijery. Ah, moi je suis direct avec vous. Za tsy mijery, volaniko, ary za tsy mavozo, mbola mipodiko eto, za tsy mavozo fa ela za mivolagna eto, za tsy mavozo fe ah, mais za misy priorité dans la vie, za misy priorité dans la vie. Mais kaza miaccuse olo parce que izy tsy mitovy opinionao, ataonao izy raciste. A zava tsara raha mandalo, azovy ny raciste, volagno na ino tsy ambela mihina na ino. Docteur jiaby, exemple anareo misy docteur spécialiste any Antananarivo, zay boka amy faritra tsisy docteur spécialiste. Dikan'izeny la vie-nay tsy mitovy la vie-nareo. Anareo mila tagna malaky fa zay tsy mila tagna malaky. Donc azovy ny raciste amizay? Mbo regardez un petit peu vous amizay nareo mivolagna fa za tsy tia Ravalomanana. Tsara, za tsy tia système ny Ravalomanana, ary ampodiko zay, za tsy mila système ny Ravalomanana. Izy koa mbola mipody Ravalomanana io raha anazy, za tsy mila, tout simplement. Fôtiny Ravalomanana zio aipody io hagnano vengeance izy, raha tsy vitany jiaby, raha tokony nataony jiaby, andeha gadigaden'olo jiaby, andeha, voilà. Merci mon frère. Non, zany calme fo fa non mampahinino za boka reo, mon frère. Des fois atsika igny zava, atsika agnisan'olo naty nagnano frère atsika, zanaka atsika naty ta Diego tao, atsika tsisy raha nahazotsika. Ireo ndraiky zalahy raha jiaby ao Antananarivo. Ah, moi za tsy d'accord zalahy, za tsy d'accord sérieusement. Zay volaniko, cette fois-ci volaniko zalahy, afody frontière, afody frontière, sérieux. Ah oui, atsika nisany naty, tokony nahazo poste ny atsika boka Diego, nahazo poste maro atsika, tsisy raha nahazotsika, atsika nariagna. Ah non, je suis désolé. Ah oui, zegny tegna namparary za, volaniko hazala, volaniko za ndraiky pour, za pour colonel Michael. Franchement, za tsy, aujourd'hui za tsy haiko pression mahazo izy, haiko tsara pression mahazo izy. Za fa mivolagna aminareo zay fa tsy fampikaiky foeky, voilà, fa haiko fôtony bloqué-ndreo, tu vois, contrôler-ndreo olo mikaiky izy jiaby. C'est pas grave ça, za tsy volaniko, tsy za nikaiky izy fa izy nikaiky za. Donc là, mais za mi-continuer à le soutenir, mandeha tsara, fa tegna mamparary fonaka, volaniko hazalahy, karaha ty mba fitondragna ty isan'andro, volaniko karaha tsisy raha niova eky, volaniko, or que fa atsika ty mipody amin'Andry Rajoely zio, Andry Rajoely andeha mipodinareo agny. Za maregny fa général bomba koa ho avy ao, ke tsisy arrestation, ke mbola non. Za fa tsy mikoragna amin'olo karaha igny, c'est des poisons, c'est des assassins, des mafias. Za tsy mikoragna amin'olo karaha igny eky. Ireo tsy tokony miditra Madagascar izy, en plus fa very nationalité malagasy, ino izy ampidirina Madagasikara ao? A raha eko aminareo, volan alevandreo, gelenareo compte-ndreo jiaby. A comme ça reo tsisy, tsy mahavita magnano activité ireo zao ny mbola magnefa fo olo agnatin'ny gouvernement nareo, mbola olondreo fo, mbola ifendreo fo ny zegny, zay ny problème eko. Colonel Michael, il a pas tous les, non, il a pas tout ce qu'il faut. Ah oui, il peut pas réagir karaha ty ataony, mais c'est comme ça, voilà. Zegny volaniko zay mivolagna za raciste, je ne suis pas un raciste. Anareo mivolagna za raciste, anareo raciste, mais je continuerai, za miady, volaniko zegny. Izy koa tombotsoa anay boka Triangle du Nord, za tsy maintsy miady io fo, nde tianareo nde tsy tianareo, volagninareo za raciste, za tsy mijery, volaniko aminareo zegny. Za olo boka Diego, Tanambo 5, Tanambo 4, Tanambo 1, Grand Pavois, Lazare, nipitsako tany jiaby zegny a. Donc anareo volagna za fa ha mipitsako France agny anao agny, non, volaniko za misy la chance, volaniko za misy la, c'est un privilège, sarotro ne fa ataotsika fo io, volaniko ataotsika. Ary za tsy pour système français, tsao tsy hainareo zay mivolagna aminakahy fa za tsy tia système français. Za tiako Madagasikara izy za raiky fo mitondra tegnanazy a, tsisy olo avy mandeha mangala, non, za tiako Madagasikara izy za raiky fo a. Donc je suis franchement, zegny ninaka, tsy ataoko ela vidéo fa franchement zegny e, za olo tsy raciste, c'est tout ce que j'ai à vous dire, allez.